andro niavaka kely ny andro androany satria andro nandraisana ny Laura izay fantatsika moa fa izy dia championne d'Afrique taranja judo ary indrindra ihany koa ny vaovao nafaly teo nivoaka ny classement mondial dia izy no numéro 1 mondial amin'ny junior maneratany no zany dia voninahitra lehibe reharehan'ny Madagasikara mihitsy zany a satria efa ela nisy ny taranja judo teto amintsika fa zao vao nisy numéro 1 eo amin'ny sehatra amin'ny classement mondial izay zay nisorana ny fédération ny malagasy ny judo eto Madagasikara ary ny faharoa dia miresaka elabe zay sy Lorato satria samy tia manao fanatanjahantena ary mety fantatsika efa entraînement tena matanjaka be satria 3 fois par jour izy zany misentraîne maraina de ny atoandro de ny arivo ny zavatra vaovao farany de ny hoe andeha hiatrika ny championnat du monde any Qatar amin'ny voalohan'ny voalohandohan'ny volana mai ilora zany a de mirary soa anao a mirary fahombiazana ary mino fa ho lasa lavitra kokoa be dia be fanana miandry anaha championnat du monde junior jeu des îles et Madagascar championnat d'Afrique senior championnat d'Afrique junior de rematintinkas préparation stage tokony ho atao mo anakiray mental indrindraytsika voapahana hoe amy malagasy atsika na afrikana atsika dia misy an'izay ohatrany karazana complexe zay dia nefa mila tena matanjaka saina dia zay na tonga nafitany ireny angamba ao anatin'izay fanaovana entraînement intelo isan'andro ray a dia hoe mila fitaovana satria fa mifampiresaka zay slora hoe inona ny afaka anapiana hoe fitaovana afahany mba tsy ho voatohatohan'ny embouteillage dia nantany alora hoe inona ny tsy ampy dia hoe tena mba mila scooter matanjaka mety ho anahy dia zay ny anolorana an'ity scooter ity miaraka amin'ny tenue miaraka amin'ny kasika izy io a dia ny ministère ny fédération ny fitondram-panjakana ary ny tenako manokana dia nampy anao a amin'ny dingana rehetra zay ho taterahana amin'ny fifaninanina rehetrarehetra zay ho taterahany Laura.